Isaotra ny Jehovah lalandava ho eo ambavako mandrakariva ny fiderana azy. Jehovah ny reharehan'ny fanahiko ary izany ny mpandefitra ka ho faly. Miarah mankalaza ny Jehovah amiko ary aoka hiara manandratra ny anarany isika. Vavaka isika aoka ho tsapanay amoly voly any anatin'ny fanahitany fanatrehanao ry raina haly landro sy ny tany tompotompanjaka ny mpanjaka ame fanjavatra rehetra ary ho feny fiadanana ny fonay rehefa hiala eto amin'ny toerana ity amin'ny anaranao Jesosy Kristy nanonona ny vavaka. Amen. Miarabanao indray amin'izao sabata izao miaraka miankohaka sy manompo an'Andriamanitra eto amin'ity tambazotra serasera ity izay arahanao amin'ny pejiny Radio Oasis Tana 106.4 FM. Hitanao manokana ny Andriamanitra ary ahatsapa fitahiana ianao amin'ity sabata ity.
Fanohizana izany fotoana izany dia manasa anao handray ny tenin'Andriamanitra ka hiara-maka izany isika. Dia ho vakiantsika ny teny izay voalaza ao amin'ny Petera voalohany 5:5 ny andininy 7. Ary apetraho aminy ny fanahinareo rehetra fa izy no miay anareo. Ho tahinany ny teny amin'ny anaran'i Jesosy. Manasa anao indray hivavaka hiaraka amiko. Andriamanitra, mbola faly misaotra anao izay fa nomenao izao sabatanao izao indray. Nomenao hery sy tanjaka izay ka tafavory eto amin'ity tambazotra serasera ity ka hiderany anaranao indray mandritra n'izao sabata izao. Mamelanao ny elokay Tompo izay zavatra nataonay nefa tsy mifanaraka tamin'ny sitraponao. Ianao hita ireo ray mandray ny ampanahy ato amin'ity saha-pitantanana ity Tompo. Ianao hitantanana izy ireo mba ho lavorary ny asan'izy ireo ka ho voninahitry ny aranao rery ihany. Mamelaka ao ny heloka izy ireo zavatra natao nefa tsy mifanaraka tamin'ny sitraponao. Tononony amin'ny anaran'i Jesosy ny vavaka izany. Tena fotoana manokana ary zava-dehibe tokoa izany hoe maneho ny fahafahapony, maneho an'izany fankasitrahana izany amin'Andriamanitra amin'ny alalan'izay fanomezana izay. Fantatsika fa tsinotsinona akory ny fanomezana izay ataontsika fa kely. Bitika ihany izany manoloana ny fitahian'Andriamanitra kanefa dia raha ataontsika amin'ny fo izany, eken'Andriamanitra ary raisiny ampitiavana ihany koa. Andehantsika hiaraka hijery ny tenin'Andriamanitra mba ahafahantsika manatanteraka an'izany fanatitra sy ampafolony ho an'i Jehovah izany. Ao amin'ny Timoty voalohany 2:9 dia ny 7:12 sy ny 8:10. Io no andiny fototra izay hodinitsika ho amin'ny ity anio ity. Izao no ambarany teny hoe anaro ny mpanankarena amin'izao fiainana ankehitriny izao mba tsy hiavonavona na tokony harena miovaova. Fa Andriamanitra velona izay manome malalaka antsika ny zavatra rehetra hifalitsika.
aoka izy anao soa mba anakarena amin'ny asa tsara azoto manome sy miantra. Indray andro dia nisy pastora anankiray ny vahiny, nasaina ny vahiny moa zany tao amina trano lehibe to miendrika irony tranona mpanjaka irony. Rehefa avy nisakafo izy ireo dia noentin'ilay tompontrano nivoaka ny trano mba hijery ny manodidina, dia izao ny zavatra nisy sy nitranga. Raha nijerina anoloana ny varavarana izy ireo dia nanondro ilay tompontrano manao hoe, hitanao ireo omby marobe andian'ireo, ay daholo ireo. Dia nitodika ny ankavia indray to tanimbary maro izay to efa akaiky ho tazana sy ho jinjaina ny vary eo aminy amina hekitara maro. Dia hoy indray ilay tompony hoe, hitanao avokoa ireo tanimbary ireo pastera? Ay daholo ireo. Dia nitodika ny ankavanana indray izy ireo to nahita toerana feno ala mahafinaritra mijoalajoala. Inona indray hoy ianao ny tenin'ilay lehilahy? Zay indrindra, ay ireo. Dia noho ny farany somary nangina kely ity tompontrano ity. Niandry ho dokadokafan'ilay pastera, niandry mba ilazan'ilay pastera ny soa izay niatsaran'ireo zavatra ananany. Fa tsy niteny segondra vitsy ilay pastera ary dia nanankina ny tanany teo amin'ny sorok'ilay lehilahy dia hoy izy hoe, sady nanondro ny lanitra izy ary niarỳ mba toy ny ahoana nanao any. Dia nangididi ny lohan'ilay lehilahy dia hoy izy hoe, tena inona tsy mba tao an-tsaiko. Zavatra maro tahaka an'izany no manoloana antsika eo anatrehan'ny arena. Ny vakiteny fototra izay nojerentsika teo dia mampitodika antsika amin'ilay fototry ny arena, amin'ilay tena tompon'izao tontolo izao. Nosoratan'i Paoly izy io mba hampitandrina ny tsirairay avy ny amin'ny loza mety ho ateraky ny arena. Ary izao ny lesona tsara indrindra dia ny hoe, ny fatokianao amin'ny ampafolony sy ny fanatitra dia hisoroka ny amin'ny fitiavan-tena, hisoroka ny amin'ny fitiavam-boninahitra izay teraka ireo fananana sy arena maro. Lesona faharoa ao anatin'izany dia ny hoe, ny arena izay ananantsika dia porofo mivaingana ny fanatrehan'Andriamanitra sy ny fidiran'Andriamanitra eo amin'ny fiainana. Koa dia aoka mba hoentina nomezam-boninahitra an'Andriamanitra, aoka ho faly ianao soa, aoka hiantra ny malahelo fa tsy hirehare noho izany arena omen'Andriamanitra izany. Ho famarana antsika an'izany fanentanana izany dia andeha isika hiaraka hivavaka. Andriamanitra soa, mangataka aminao izahay mba ny fanahinao no aminay tsirairay avy, ka ho anay izay nomenao arena dia aoka mba inao no hanampy ny tsirairay avy hitantana azy ireny am-patokiana ka azoto sy ahalala tanana ihany koa. Ho andreo anatin'ny filahana kosa dia aoka Jesosy mba ianao no hijery ny mpanomponao tsirairay avy ka nome fitahiana mananambiampy ka avokatra be sy hitondra soa eo amin'ny fiainana ene ny arena izay omenao. Amin'ny anaran'i Jesosy, amen.
Isaoran'Andriamanitra fa mbola manana tombontsoa isika indrindra ho an'ny ankizy rehetra handre hafatra manokana amin'ny alalan'ny tantara natokana ho antsika. Dia handray lesona avy amin'ny alalan'izany ihany koa aiza daholo ny ankizy rehetra. Eny ary andeha hiaino tantara iray isika mitondra ny lohateny hoe ilay famerim-bola roanjato ariary. Ahoana tsara hoe ilay famerim-bola roanjato ariary. Eny ary ankizy, i Bema dia tovolahy kely 7 taona eo ohatra antsika ihany mbola ankizy izy mazava ho azy. Ny rahany eny izy andeha hividy savony eny amin'ny toerana fivarotana savony eny amin'ireny enta-madinika ireny na épicerie hozy izy tsika. Nomen'ny vola 10 ariary izy rakizy tamin'izay hoe mba hividanana savony amin'ilay 700 ariary. Zany hoe tokony mbola hisy famerim-bola ohatrinona zany? 200 ariary zany miverina avany zany rakizy. Dia lasa Bema niaraka tamin'ilay vola 10 ariary. Nandeha tena alohan'ny tranony izy satria tsy lavitra ny tranony mantsy misy ilay toeram-pivarotana. Teo an'ny mamany andry izy no nividy ilay savony. Dia maromaro ny olona teo amin'ny fivarotany mamany andry. Tena be dia be, maromaro. Izy moa fohy kely satria mbola ankizy. Dia niandry teo aloha izy. Dia avy eo niantsy ihany izy hoe mamany andry mba hanaovy savony hono zahay amin'ilay 700 ariary. Dia natolony ny vola tamin'izay rakizy. Dia rehefa natolony ilay vola dia hanome mamany andry iny izy. Nomeny savony tamin'ilay ohatrinona moa? Tamin'ilay 700 ariary zany ilay savony. Dia faly ery izy satria azony ilay entana. Fa naharay famerim-bola izy dia famerim-bola azony tsy 200 ariary anankiray fa anankiroa rakizy. Zany hoe mihoatra zany ilay inona? Ilay famerim-bola. Dia teo izy rakizy no nianahana teo. Nianahana teo izy, somary variana teo. Nisy fihetsika, nisy teny anankiroa tao anatin'ny lohany tao mibitsika anazy manokana rakizy hoe voalohany loha hoe i Bema andana tonga dia mandeha ianao andana hividian'ny mofo atsy ambadika any vola mihoatra iny fa aza mijanona eo andana tonga dia mitsoaka ary tsy ampafiry ny vola azon'ny mamany andry eto anie iny 200 iny fa andana ianao tonga dia mandeha. Izy aravarim-bariana. Nefa tetsakilany koa rakizy dia nisy feo anankiray malefaka mibitsika azy hoe i Bema andana ianao teneny mamany andry hoe nihoatra amin'ny famerim-bola. Nga tsy tadidinao ny hafatra tao amin'ny soratra masina zavatra nianaranao tamin'ny sekoly sabata. Andana avereno iny vola iny. Dia gaga rakizy mamany andry satria nahoana? Nahitany Bema somary nianahana teo alohan'ny tsena teo. Bema hozy izy mamany andry fa manina ianao mbola mijanona eo? Misy adinonao nga? Tsisy adino fa lolo za mamany andry nihoatra 200 ny volanao hozy izy famerim-bola nomenao anahy fa tena mifona mamany andry satria tokony nomeko anao eo no eo ity famerim-bola ity fa saika nandeha nividanako mofo tarihana izy ity tena mifona fa tsy nahatoky. Dia nitsika rakizy mamany andry ary niteny tamin'izay fotoan'izay hoe tsy maninona re hitako tokoa amin'izao fotoan'izao fa zaza endry ianao ry Bema. Hitako foana ianao isaka sabotsy miantso an'ny andry eto andeha hamonjy an'izany sekoly sabata izany fa tsy ahavelako mihitsy andry. Ankehitriny hozy izy dia tsapako fa zaza endry ianao ary tsy lany fotsiny fotoana any amin'izany sekoly sabata izany ka ankehitriny dia alefako miaraka aminao andry satria zaza endry tokoa ianao. Tena faly be rakizy i Bema tamin'izay fotoan'izay ary nisaotra an'Andriamanitra satria raha tsy nahaveriny zany ilay vola famerim-bola mihoatra zany dia nanino izy? Tsy nahataona namana, tsy nahatarika ny andry hiaraka hivavaka aminy. Izay rakizy ilay tantara kely inona fa andraisantsika lesona zany rakizy dia amin'ny fiainana andavanandro matetika tratra n'izany foana ny ankizy, tratra ny adi-panahy toy izany foana ianareo misy fiakam-panahy kely madinidinika amin'ny fiainana andavanandro fa tsy ilaozan'izany ny fiainana rakizy fa
Ny zavatra tokony ataony ankizy tsirairay avy dia maninona? Mivavaka amin'Andriamanitra mba handresena izany adi-panahy izay hatrehantsika izany raikizy. Dia mankahery ny ankizy tsirairay avy ninona zavatra miseho dia mangataka amin'Andriamanitra mandrakariva mba hiara-dalana aminao Andriamanitra. Hafatra anankiray izay, fa ny hafatra faharoa dia izao: ny fiainanao raikizy dia toy ny baiboly mivelatra vakian'ny olona. Misy manara-maso io fahazotoanao makana am-piangonana io dia mitandrema tsara fa mitsapanao ny manodidina anao, na ianao mitaona olona na ianao manakana olona ho any am-piangonana. Ka dia mankahery ny ankizy tsirairay avy mba hataona olona ho any am-piangonana amin'ny alalan'ny fitondran-tenantsika isan'andro. Ny farany dia vakiantsika amin'ny ohabolana 12:7. Ohabolana 12:7 manao hoe: ny vokatry ny fahamarinana dia toy ny hazonaina, ary ny endry no mahataona olona. Amen. Iarivavaka isika. Andriamanitra, misaotra anao izay satria nomenao izany hafatra tamin'ny alalan'ny tantarany Bema izany. Mangataka aminao izay mba ianao mihitsy no hiara-dalana amin'ny ankizy tsirairay avy amin'ny fiainana andavanandro, ary mba tia hivavaka ihany koa ny ankizy mba handresen'ny ratsy rehetra izay miaodiaody eo anoloany. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Indrambarana ianareo ilay fanantenana mamy, ilay teny fikasana azo atokatoko wafitsy hoela Jeso tompo andrahira zay malalany ranaharitra hatrany farany movevonona hitsena aziana efakaiky vitany any atao ety antany efa vonona ny fanjakana andanitrany fakatsaoalony fanjakany sy ny famarinany zany anampio
avy izy izao eny ho avy eny andrao nanitrao efa kaiky hitany avy atao ety antany efa vonona ny fanjakana nanitrany fakazao alo ny fanjakany sy ny famarinany izao de anampio anao ny zavatra rehetra ovalimny amsomy omana omeo azy ny fonahoany fahoazonao lay fiainana mandrakiza efa kaiky hitany avy atao ety antany efa vonona ny fanjakana danitrany fakazao alo ny fanjakany sy ny famarinany izao de anampio anao ny zavatra rehetra ovalimny amsomy omana omeo azy ny fonahoany fahoazonao lay fiainana mandrakiza fahoazonao lay fiainana mandrakiza fahoazonao lay fiainana mandrakiza amin'ity anio ity dia manana hafatra manokana ho anao ny tompo manoloana anireo toejavatra atrehan'ny olombelona maneran-tany izay mahavaka ny saina ny amin'ireo trangam-piarahamonina ireo toejavatra maneran-tany anisan'izany ireo ady izay tsy mety mefarana ireo krizy ara-tsosialy ny krizy ara-politika ary indrindraindrindra moa ny tsy fahasalamana izay tsy ahitamba-olana dia valalanina ny sainy rehetra ary toa very fanantenana ary tsy manana antoka ny amin'ny ho avy manome toko anao nefa Jesosy raha mino sy mahatoky ny ambaran'ny teny ianao izay hitatsika ao amin'ny Petera voalohany toko 5 Petera voalohany toko 5 dia ovakitsika ny andininy 7 dia zao ny vaky ny teny ary apetrao aminy ny fanahirana rehetra fa izy no miay anareo rehefa tonga eo amin'ity fiaiahina ity ny saina dia zavatra maro no miditra ao an-tsainao ary ireo hevitra be dehibe izay mandeha ao anaty eritreritrao izay mitana ny saina dia io no mahatonga ny maro tsy hahafantatra intsony ny tena hevitry ny fiainana ary zay mahatonga an Jesosy tonga dia manome antoka sy fanantenana apetrao aminy ny fanahirana rehetra fa izy no miaina ahoana moa no ahafahana mahatoky an'izany satria za zao miatrika ny tsy fahampain-tsakafo ataoko ahoana ny ahatoky an'izany ireo izay ao anatin'ny aretina izay tsy hitany mpitsabo ny mamaha izany ireo izay miatrika fahafatesana ary io anisan'ny tsy zakan'ny maro ny fahafatesana atao ahoana ny ampahery ny olona tahaka an'izany ity tontolo ity dia misarika ny rehetra ampifantoka an'izany tolotra izay omeny ary io tolotra
izay omeny io zay manomeny saina dia atonga ny olona tsy afaka atoky ny zavatra tsy hitany maso, tsy afaka anaiky ny tsy hitany maso fa izao hitany maso zao no atrehana. Ary zay indrindra hoe ny fivavahana kristianina dia tsy miainga amin'ny hitany maso akory fa ny any amin'ny tsy hita maso. Samy mahafantatra ny rehetra fa Kristy dia any an-danitra ary ny kristiana rehetra dia milaza fa mipetraka eo an-tanakavan'Andriamanitra ray tsy to, fa ny soratra masina dia manazava ary apetra mazava fa ao amin'ny efitra masina indrindra Kristy ankehitriny. Noho izany ny zavatra tsy hitany maso dia amin'ny finoana no anekena azy. Ka raha te hiaina ny tena fiainana kristianina izany dia mampiasa an'io finoana io. Raha miresaka mantsy ny Baiboly mahakasika an'ity finoana ity dia zao no resahana ao amin'ny Hebreo 1:10 dia vakitsika manomboka eo amin'ny 1:9. Hebreo 1:10 zao vakatena. Fa raha tsy amin'ny finoana dia tsy misy azo atao azahoana sitraka aminy, fa izay manatona an'Andriamanitra dia tsy maintsy mino fa misy izy sady mpamaly soa izay mazoto mitady azy. Manambara zany ny soratra masina ary miteny mihitsy hoe tsy maintsy mino. Tonga dia apetraka izany. Ity finoana resahana ity dia tsy finoana anjambany fa finoana tena miasa. Ka raha miteny zany ny soratra masina eto fa raha tsy amin'ny finoana dia tsy misy azo atao azahoana sitraka aminy, fa izay manatona an'Andriamanitra dia tsy maintsy mino fa misy izy sady mpamaly soa izay mazoto mitady azy. Io toy ny manaraka io zany no isarihana ny rehetra anao fanandramana. Ka raha miteny izy hoe sady mpamaly soa izay mazoto mitady azy, io zany mamaritra ny vokatry ny amin'ny fifandraisana ampahary amin'ny alalan'ny finoana. Raha bakio ny hita maso ianao dia sarotra ny atakana zany. Fa raha miaina an'ilay tsy hitany maso dia ho hitanao fa ahita vahaola ianao. Dia nge andray ohatra anankiray fotsiny tsika. Raha nytaniana ny olona anankiray hoe misy ati-dova ianao dia sahiran-tsaina izy amaly an'izany. Fa ny vokatry ny fiasan'ny ati-doha kosa io iainanao io, miteny ianao, miresaka ianao, miainga avy amin'ny baiko avy any amin'ny ati-dohany zany. Ary eo zany ny amin'ny tany ty tontolo ty, ny mpanjakan'izao famazinana zao, ahatonga ny olona tsy ahatoky ary tsy hanana fanantenana. Fa raha izao fiainana zao tsisy afaka ilaza fa hiatsara, tsisy afaka ilaza fa anana fiadanana, fa miaraty zao fiainana zao. Ary ny vaovao enitsika ambarandreo manam-pahaizana dia tsy mahita ny vahaolany amin'ny fahapotehan'ity tontolo iainana ity. Ary zay mahatonga an' Jesosy manome antoka anao ilay fiainana ao amin'ny Kristy, ary Kristy dia hanome anao an'izay fiainana izay fanomeny anao voalohany indrindra teny fahazavany-tsaina. Andenge vakitsika ny any amin'ny Jaona, filazantsara nosoratan'ny Jaona toko voalohany dia vakitsika ny 9:7. Dia zao ny vakiny teny: tao ny tena mazava izay mahazava ny olona rehetra tonga amin'izao tontolo izao. Ity mazava resahany ity zany dia tsy ilay hazavana hitatsika fa fahazavan-tsaina ilay resahana. Ity tontolo ity zany dia miezaka manajamba ny masom-panahintsika amin'ny tolotra izay omeny. Izao ane no ambaran'ny Jaona voalohany toko 2:5-10. Dia zao no fitaka taon'ity tontolo ity. Jaona voalohany toko 2:5-10. Fa ny zavatra rehetra eo amin'izao tontolo zao dia ny filan'ny nofo sy ny filan'ny maso ary ny reka momba izao fiainana izao dia tsy avy amin'ny ray
fa avy am'izao tontolo zao ihany. Zay zany nomeny tontolo ny sakafo mampilendalenda, ny zavatra mafinatra, ary lay hoe rehaka mombo zao fiainana zao de zay rezeverina hoe trano tsara tare, fiara tsara tare, finday tsara tare, izay samy tsisy manaiky intsony ny tsy azo ny tsara tare. Ary eo indrindra le ifehezany tontolo amin'ny tolotra zay omeny amin'ny filana io, ary lasa mikorontana ny fisainana rehefa tsy mahazo an'ireny verina ho tsara atolotry ny fiainana ireny. Ary zay mampitonga ny olona lasa sahiran-tsaina, de lasa matsiaro mijaly izy. Amin'ny ankapobeny ene raha tsy misy zavatra mitranga amin'ny olona anankiray de tsy mandre fanaintainana izy. Fa rehefa misy zavatra mikorontana ao amin'ny taovao de manomboka mandre fanaintainana izy, ary zay izy vao miteny hoe marary. Ny tsy fahatsapana fanaintainana de efa ara-boajanahary ao anaty, fa rehefa tsy mirindra araky ny tokony ho izy ny firindrana ao anaty ara-boajanahary dia izay no miteraka aretina. Ka raha voafe zany zay de zao na inona toe-javatra miseho de afaka hiatrika ny toe-javatra reny. Ary zay mahatonga hoe tsy avy amin'ny olombelona zany, tsy avy amintsika izany, fa ilay mpahary izay nahary izao rehetra zao, izay nanome ny fahasoavany avy amin'ny alàna izay zanalahy tonga Jesosy Kristy, dia tonga ny olombelona afaka hiatrika ny toe-javatra eto amin'ity fiainana ity, raha toka miatrika ao amin'ilay tsy hita maso izy. Faraky ny ambako hoe voafetra ny hitany maso, voafetra ny fahalalàn'olombelona. Fa ilay firaisanao manokana ampahary ao amin'ny saina dia tonga anao afaka hivelatra amin'ny lafin-javatra rehetra, afaka hiotra ny zavatra hitany maso, ka tonga anao tsy hitaraina, atonga anao tsy menimena, fa manana toky ny amin'ilay finoana izay ananana. Ka raha iverenantsika io finoana io ao amin'ny Hebreo 1:20 de vakitsika amin'izay ny andininy voalohany, dia afaka milaza tsara ary afaka miaina amin'ny toe-javatra misy isika amin'izao fotoana zao. Zao nambarany Hebreo 1:20, ary ny finoana ny fahatokiana amin'ny zavatra antenaina, fanehoana ny zavatra tsy hita. Raha vao miresaka finoana zany de misy zavatra efatra ao, ary ny finoana dia fahatokiana, ny fahafahana mahatoky efa aminao, fa le zavatra antenaina no apetraka, ny fahafahana maneho efa aminao, fa le zavatra tsy hita lay ho aseho. Tsy na le zavatra tsy hita fa lay zavatra antenainao. Ny zavatra antenaina tsy mbola hita e, fa antenaina ho tanteraka. Ary zay indrindra ny finoana zany tsy finoana anjambany, fa misy zavatra mazava tsara ao an-tsaina, ary io zavatra mazava ao an-tsaina io no apetraka ao, ary iny lay mamaritra ny tanjona zay apetraka, ka tonga anao na dia misy toe-javatra manahirana eo amin'ny tontolo fiainana ny olona zay manana finoana ary manana fanantenana, de zao androso mandrakarena izy. Fa ny fitaka tao amin'ity tontolo ity de nyzao ny janona rehefa tratran'ny olana. Ary zay mahatonga ny hoe ianao rehefa tratran'ny olana ka mijanona tsy ahita vahaolana ofinanao fino, fa de mitoetra ao anatin'ny olana io, de ohatrany hoe olana tsy saro-pahana. Ary zay mahatonga hoe nomeny Jesosy voalohany indrindra aloha de zao raha mahatoky azy ianao, miaino ny teniny ianao, miaino ny feony ianao, izy ao amin'ny feon'ny fieritreretana, dia hisy bitsika ao anatin'ny feon'ny fieritreretanao io, izay voalohany indrindra aloha analany fiahiahina. Ary io no nomeny Jesosy io, fa ny fiahiahina zao fiainana zao ny mahatonga ny rehetra anana olana. Fa rehefa mahatoky ary miaina ny fiarana amin'ny Kristy isan'andro, isam-potoana, isa-minitra, de izao lay fahazavan-tsaina nambaran'i Kristy, izao no fahazavan'izao tontolo zao, de anome fahazavan-tsaina anao, ary atonga anao atakatra ny fitaka tao amin'ity tontolo ity, ilay mpanjaka an'izao famazinana zao,
izay mamitaka mitolotra zay omeny de zavatra mahafinaritra ny maso ny sakafo mampilendalenda ary indrindra reaka zao fiainana zao zay mandalo fotsiny ihany fa le tena izy le tena fiainana dia omeny anao ry hava malala raha te ho sambatra dia mazava no ilazany soratra masina azy ary fahasambaran'io dia ao anaty izy io ka raha miteny ny soratra masina ao amin'ny apokalipsy toko voalohany 1:7 de zao afaka teny sambatra izay mamaky sy miaino ny teny ity faminanina ity ka mitandrina izay voasoratra ato anatiny sambatra izay mamaky sy miaino ny fahasambarana ao anaty fahadiava-ty ivelany ary zay le mbola mahitany zao tontolo de sambatra fa nahazo an'izao ka rehefa azo le izy de na tokoa no miseho aminao le izy ara tonga de tsy rarahinao akory rehefa azo le zavatra ny velonao fanazavana fa ny fahasambarana ao anaty fomba fisainana fomba fijery izay avaoziny Kristy amin'ny fifandraisany aminao ka lay tena mazava izay tsy iza fa Kristy hiasa amin'ny fanahy masina ao an-tsainao dia anome toko anao ao anaty ao ihany ka na inona na inona toe-javatra miseho na inona na inona krizy na inona na inona aretina na inona zavatsarotra lalovan'ny kristianina dia ho zakany io ka amarana anazy eo amin'ny Hebreo toko 12 de vakitsika ny 2 de zao mivaky ny teny mijery an' Jesosy tompony ny finoantsika sy mpanefa azy any amin'ny Kristy zany no afantoka ny fomba fijery ray manontolo izay ambara mihitsy fa tompony ny finoana sy mpanefa azy fikiro izy manana finoana matanjaka tsy azo avilivily tsy azo engelena fa ty tontolo ty matsy mamitaka tsara izy de mitodiketsana hoe tsara ndray ry de mitodiketsana de ry ndray ny tsara ngainao ahitin'inona io tsy mahazo inona koa nge ny olona manao zany fa rehefa misy zavatra anankiray mazava tsara ao an-tsainao fikiro zay mandeha ihany mirisoa aza merikeriky fa manelingelona ny filany ty tontolo ty ary mamitaka fa ny fikirinao am' Jesosy irery ihany ny fanananao fahazavan-tsaina izay omeny amin'ny alalan'ny teniny satria finoana ihany koa mantsy araky ny ambaran'ny Romanina toko 10 Romanina toko 10 de ho vakitsika ny 7:7 de zao vaky ny teny koa ny finoana de avy amin'ny toroteny ary ny toroteny kosa avy amin'ny tenin'ny Kristy inona ny zavatra enonao inona ny sarymetsika jerenao inona reo karazana hira na gadokira inona ny zavatra jerenao amin'io finday io fa raha to ka zavatra mifantoka amin'ny Kristy de tsisy olona anana olana fa voelingelina am'ireo tolotra omeny tontolo ireo amin'ny fisainany maro voagejany reny misainany maro de ohatrany hoe tsy mahita vahaolana izy mijery an' Jesosy tompony ny finoana sy mpanefa azy miantso anao Jesosy mba andinika ny soratra masina mbany hoe sambatra zay mamaky sy miaino mandany fotoana mamaky ny soratra masina fa aza fitany ty tontolo ty mandany fotoana amin'ny zavatra tsy mahasoa mandany fotoana mandinika ny soratra masina fa anana fahazavan-tsaina ianao ary ampitombo ny finoana ao anatinao ary ahafahanao matratra ny tanjona izay apetraka ao de ho hitanao fa anana fiadanina ianao satria lay tena fiainana lay tolotra tena izy tsy mamitaka nomeny Jesosy ianao ny tompony ampitoetra ny tena ny anatinao ary ampivelatra anao sy ampahomby anao eo amin'ireo fiainana manokana izay iananao amen manasanao hanondrika ny lohanao fa hivavaka isika raha na izay any an-danitro ianao lay raina ny lanitra sy ny tany tompony tompo mpanjaka ny mpanjaka may fanjavatra rehetra atolotra eo anao rery ihany ny dera ny laza ary ny voninahitra mandrakizay isaoranay ianao satria mbola mameteny indray
izay amelombelona ny fanahinay ao anatiny toejavatra sarotra izay atrehana ankehitriny. Betsaka ireo toejavatra mifamaofao izay mameno ny fisaina ka mahatonga ny tsy hananantoko fa nyteny kosa ianao. Fa raha mino izahay ary mametraka amin'ny fiainana eo aminao dia azo fahazavantsaina ampio izay Jesosy mba hijery ianao tokoa satria ianao ilay tompo ny finoana sy mpanefa azy. Ampio izay anana tanjatsaina, anana tanjam-pinoana. Ka na inona ny toejavatra miseho eo amin'ny fiainana dia tsy angozozo ny finoana ianao. Ary androso mandrakariva izay eo amin'ny firaisana aminao ary indrindra eo amin'ny fanomponanao. Dia ataovy matsapa ny fiadanana avy aminao ny tsirairay avy tononona sy angatana amin'ny anaranao Jesosy Kristy nivavaka. Amen.